Météo Madagasikara dia faly mandroso ao an-tokantranonareo manolotra ny arahaba tompokolahy sy tompokovavy. Somary ho mamaina indray ny andro ato ho ato fa hikisaka ny amin'ny andrefana sy ny tapany avaratra andrefana iny kosa ny orana. Raha mahakasika ny maripana dia somary hisy fidinany kely ny maripana ambany indrindra amin'ny ankapobeany. Atolotra anareo manaraka izao kosa ny mety ho toetry ny androntsika ho amin'ny rahampitso. Ny maraina dia hanao oran-tandrifindraona ny any amin'iny faritr'i Sava, torak'izany koa ny any Analanjirofo sy Toamasina iny. Somary ho lalovan-drahona ny any amin'ny faritr'i Betsiboka sy ny manodidina iny. Fa ny sisa izay tsy voalazako teo moa izany dia hifandimby ny rahona sy ny masoandro na hoe ho maina ny andro. Raha ho amin'ny rahampitso tolakandro indray no asian-teny dia Hiseho ny orana tandrifin-drahona ny any amin'iny Analanjirofo, torak'izany koa ny aty amin'ny morontsiraky atsinanana aty. Mety ho aran-kotroka izany any amin'ny faritr'i Diana sy Sava, Analalava iny ary Antsohihy. Andrahona ny andro ary mety hanana oran-tandrifin-drahona izany ny aty amin'ny manodidina ny Menabe iny sy ny Melaky. Fa ny sisa izay tsy voalaza teo dia ho maina ny andro. Raha ny maripana vinavinaina ho amin'ny ambany indrindra kosa dia 14 degré celsius izay tazantsika aty Vakinakaratra aty izany. Ny ambony indrindra kosa dia mamehy tarehimarika 35 degré celsius izay hitantsika aty Maevatanàna aty izany. Dia tohizantsika ary izany amin'ireo mety toetry ny andro amin'ireo tanàn-dehibe sy ny nosy manodidina antsika. Hanao oran-tandrifindraona ny any Paris fa mety ho aran-kotroka izany any Bangkok. Somary handrahona ny andro any Johannesburg. Hifandimby eo kosa ny rahona sy ny masoandro any Milan sy Nairobi. Ho avy ny orana any Maurice fa mety ho aran-kotroka izany any Comores. Hibaliaka be eo kosa ny masoandro any La Réunion fa hilalovan-drahona izany any Seychelles. Tapitra hatreto indray ny fandaharantsika. Mamehy fotoana anareo rahampitso toy izao. Aza misaraka aminay. Veloma tompoko.